Araka ny vaovao iray dia ny menimenina ny mponina tetsy amin'ny faritra 67 hektara maraina io noho ny fandrondanana trano tanterahana teny an-toerana. Maro ireo olona tsy manan-kelofana vokatra ity fandrondanana ity ka nampitaraina azy ireo izany. Hotanterina amintsika amin'ny manaraka ny andinindininy iray. Nanao fanambarana akosany teo anivon'ny sempidona ny sendika ny mpiasan'ny fadijerana ny omaraina io. Mangataka izy ireo ny anatsaharana ny fisavana ary ekonomika izay ataon'ny zandary eny anivon'ny tarimaka, eny anivon'ny sampa serana mpiaramanidina. Izany moa dia tahoriny ny fampanantenana izay nataon'ny filoham-pirenena Erajaonary Mampianina ny volana Jolay 1940 farany teo. Takian'izy ireo ihany koa ny ampiarana sahazo ho an'ny mpiasan'ny Samada izay nolazain'izy ireo fa tsy nanara-dalàna sy nanao fanaparam-pahefana tany Mahajanga. Fanadihadiana. Ny Code de Douane dia lalàna manokana izay manan-danja kokoa noho ny lalàna tsotra, ka noho izany amin'ny toerana toy ny aeroport na poro dia andraikitry ny mpiasan'ny douane ny manao ny fisavana ekonomika na foy ekonomika fa tsy tambarany na amin'iza na amin'iza. Faharoa, ny volana Jolay 1940 dia nidina hifotony teny amin'ny serana mpiaramanidina eny Ivato andriamatoa filoham-pirenena ka nanome baiko ny tokony tsy savan'ny zandarimaria am-pirenena olona eny amin'ny tarimaka intsony satria ny fisavana momba ny surete dia efa ataon'ny orinasa Samada, ary ny fisavana ara-ekonomika izay voalaza etsy ambony dia ataon'ny mpiasan'ny douane. Ka noho izany dia tsy mitombony intsony ny tokony mbola hisavan'izy ireo olona eny satria miteraka fifantsahana andraikitra izany. Fahatelo, manoloana ny baikon'andriamatoa filoham-pirenena dia tsapa fa tsy nanatanteraka izany izy ireo fa mbola manohy izany fisavana izany ihany hatramin'izao. Mba hisian'ny rindran-damy marakasa eny amin'ny seranam-piaramanidina eny Ivato dia takianay ny andraisan'ny filoham-pirenena ny andraikiny mikasika ny olana voalaza etsy ambony io ka ampitsahatra ny fisavana ara-ekonomika ataon'ny zandary eny amin'ny tarimaka ao anatin'ny herinandro. Manoloana ny fanamparam-pahefana ataon'ny mpiasan'ny Samada miatra mpiasan'ny douane eo ampanatanterahana ny asany toy ny tamin'ny Mahajanga izay manopa sy mandrahoana ho faty, dia takianay ny ampiarana ny sazy ho azy noho ny fandikan-dalàna nataony. Mba tsy hiverimberenan'ny olana toy izao intsony dia takianay ihany koa ny anatanterahana latabatra boribory eo amin'ireo mpisehatra rehetra eny amin'ny seranam-piaramanidina era amin'ny Madagasikara ahitana ny Samada, polisy, zandary, ACM ary ny douane.